dia faly manolotra ny arahaba atsika mianakavy mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada ny tenako. Nio resantsika anio zany dia zava-maniry zava-boary mahagaga dia mahagaga tokoa ny fiasany zany dia ny persil izany. Ny persil dia fantatritsika fa zavatra ampiasaina amin'ny sakafo andavanandro zany izy io ka tsara fantatra bebe kokoa zany hoe inona no tena asany zany amin'ny fahasalamana. Ny tsara fantatra koa zany aloha dia misy vitamina sy mineraly betsaka dia betsaka zany otrikaina ao amin'io persil io dia ny phosphore zany ny calcium, ny fer, ny soufre, ny vitamine C ary ny beta carotène ka ireo otrikaina rehetrarehetra ireo zany dia ilaina dia ilaina mihitsy zany amin'ny hery fiarovana ao amin'ny tenantsika olombelona. Inona sinona daholo moa zany ny asan'io persil io. Ny persil zany dia ataontsika nga hoe mitsabo an'ireny ataontsika hoe anémie reny tsy fahampiany rà zany tsy fahampiany fer ao anatin'ny rà dia manala koa zany izy ny ataontsika hoe infection urinaire zany hoe ilay microbe ao anatin'ny pipi zany. Manala koa zany izy ny ataontsika hoe ny loto misy ao amin'ny voa zany ny rein ary manatsara ny taovam-pandevona-kanina ary manala koa zany ny mauvaise haleine na ny fofona amin'ny vava ireny zany ary manala koa ny manaitaina toy ny artrite sy ny arthrose dia manala koa izy ny cholestérol ary indrindrandrindra zany diuretika goavana dia goavana ny diuretika zany dia ilay manala ny rano ao anatin'ny tenantsika olombelona satria zany indraindray zany ny rano tsy mivoaka araky ny tokony ho izy fa miandrona amin'ny sela rehetra amin'ny tenantsika olombelona ka mahatonga an'le olona manjary mivotovoto satria ny rano zany tsy mivoaka araky ny tokony ho izy ka ny persil koa zany dia manampy betsaka koa zany amin'ireny fanariana ny rano amin'ny tenantsika olombelona ireny. Miaro koa izy zany ny atido zany ary miaro amin'ireo karazana cancer na ny homamiadana amin'ny tenantsika olombelona zany. Manampy betsaka koa zany izy ho an'ireny vehivavy izay manana olana zany rehefa mifadim-bolana zany hoe misy ny areti-kibo manaitaina rehefa amin'ny fadim-bolana zany dia manampy ihany koa amin'ireny vehivavy ohatra hoe le mampinono reny zany dia ohatra hoe manjary mivoto be ny nono dia mety miteraka karazana vai zany na abcès mammaire mihitsy zany abcès amin'ny nono zany dia manampy ihany koa zany ny persil amin'ireny. Manampy ihany koa zany amin'ny fanalana ny rivotra ao anatin'ny kibo satria fantatritsika tsara fa rehefa betsaka loatra ny rivotra ao anatin'ny kibo dia mizizitra ny kibo ary tsy mahazo aina ny olona ary miteraka mihitsy zany farerana ara-batana sy ara-tsaina ho an'ny olona anankiray zany ny kibo izay feno rivotra. Manala ihany koa zany izy ny lotoloto rehetra izay mipetraka amin'ny tenantsika olombelona ary sady mandio ny ao anaty dia miady ihany koa zany amin'ireo otrika retina ary miady ihany koa zany amin'ny ataontsika hoe fidiran'ny karazana retina zany ao amin'ny tenantsika olombelona ary indrindraindrindra koa zany dia mampahivatana koa zany ny persil ary manala ny kibo. Inona sinona daholo moa zany no
misasiza daholo ny olona tsy afaka zany a mihinana ny persile tsara ho marina fa ny olona izay mampiasa ny anticoagulant zany a dia tsy afaka mihinana persile satria betsaka vitamine K zany a ny persile ka mety mahatonga ny hémorragie amin'ny olona anankiray raha ohatra ka izy efa mihinana ny ataontsika hoe anticoagulant reny. Ny vehivavy bevoka sy ny mampinono koa zany a dia tsy tsara koa mandray ny persile. Ary ny olona koa zany a efa manana olana eo amin'ny voa zany, ka raha eo amin'ny voa indray zany amin'ny rein dia fitandrovana izy a fa tsy hoe efa marary ny rein le olona dia mbola hoe omena persile. Zay tsara ho mariana tsara mihitsy izay zavatra zay fa fitandrovana zany a fa tsy fitsaboana ny rein ny persile. Ty zany a misy fomba fampiasana ny persile zany a recette atoroko anareo eto zany inona sy inona daholo ny zavatra ilaitsika zany amin'ny recette momba ny persile. Ty zany misy ny persile anaty bouquet dia ity zany misy persile efa voatetitetika zany nataoko ao anatin'ny tasy iray zany, dia voasary makirana atsasany zany no ilaina. Ary ny rano ray vera, dia ataontsika atao anatin'ny mixeur zany ny persile dia ny voasary makirana atsasany. Tsara ho marina fa ny voasary makirana koa dia misy hery fiarovana be dia be, ary mahatsara ihany koa zany ny fitaovam-pandevonan-kanina, indrindrandrindra zany ny vavony. Dia arotsakitsika zany ny rano ray vera. Dia alefatsika ny mixeur. Dia mahazo zava-pisotro ohatran'izao zany ny endriny. Izay azotsika zany sotroina indray isan'andro zany alohan'ny atory, indray isan'andro alohan'ny atory, mandritry ny 5 andro zany ny anaovana anty cure ity zany dia rehefa tapitra ny 5 andro dia mijanona kely aloha zany mandritra ny 10 andro, dia rehefa avy eo indray vao zay vao mamerina indray zany ny cure mandritra ny 5 andro manaraka indray, satria diuretika zany izy tia manala ny rano madio ny ao anatin'ny taova rehetra rehetra zany ka tsy tsara ny hoe mitohy zany ny hoe fampiasana azy, fa tsy maintsy asiana elanelana ohatr'izay. Dia toy izay indray zany tompoko vavy sy tompoko lahy no azo natolotra anareo androany, ary manaova abonnement amin'ny Jeanne Forêt Santé fa tsara ny fiainanao. Bye bye.